Arahabaina ry Malagasy tsy vaky volo tratran'ny asaramanitra. 60 taona ny fahaleovantenantsika Malagasy, 60 taona ny ankalazantsika izany ary indro misy tononkalo nosoratan'i Raozy Gasy nampitondrainy ny lohateny hoe Miombona vavaka amiko. Raha mbola mahatsiaro ianao fa Malagasy toa ahy, raha mbola mino koa ianao fa Andriamanitra mitahy, dia miombona vavaka amiko. Raha mbola misy korindra Malagasy aminao, raha mbola Madagasikara no tanindrazako sy ianao, dia miombona vavaka amiko. Raha mbola tany koa no nilatsaka tavony, raha mbola any ilay ambiroa no tianao hilevina itony, dia miombona vavaka amiko. Raha mbola any ny havanao, ny namanao sy ireo sakaiza, raha mbola mamy aminao ilay firenena izay nitaiza, dia miombona vavaka amiko. Fa ireo vavaka mitambatra, fa ireo vavaka asandratra, iarahantsika miombom-peo, fa ilay vavakao izay tsy terena ataonao ho an'ny firenena, fiarahantsika mitoreo dia efa mety hampihena ilay hotakotam-pirenena. Ka ny ataoko aminao, mivavaha re e! Mivavaha zao dia zao. Misaotra Rose.